Tsia ndraikitry ny sampandrara iray irery ny resaka fitantanana ny loza fa mila ny tolotanana sy ny fiarametan'ny rehetra sy ny isam-batan'olona. Miompana amin'izay fanamafisana ny fahaiza-manao sy ny fanoizana ny asa vita entina ampianana ny fiatraikan'ny loza izay ny atrikesa mandritry ny telo andro antanterahany sampandrara mitantana ny loza na ny BNGRC miaraka amin'ireo mpiantsehatra rehetra izay natao tetsy amin'ny hôtely Panorama. Jamie Mara Daniela sy Mamy Rasamoly. Izay tsara fiomanana tsy hotapohan'ny loza ary izay mahay mandrindra ny asa amin'izay fitantanana sy fiatrehana ny loza izay ihany koa dia isan'ny manampy be amin'ny fampianana ny fiatraikan'ireo loza sy tandindin-doza. Mila fandraisana anjara ny rehetra nefa izany manomboka amin'ny isam-batan'olona ireo tompona andraikitra maro samihafa sy ireo sampandraharaha samihafa tanjona iarahana ny ampihenina ny fiatraikan'ny loza ka izany indrindra no anton'ilay atrikasa tanterahany eo anivon'ny BNGRC miaraka amin'ireo mpiantsehatra rehetra eo amin'izay resaka fitantanan'ny loza izay ka isan'ny voankasika izay ireo faritra isan'ny tandindonin-doza dia ao anatin'izany ny faritra Analamanga, Atsimo Andrefana, Menabe, Sofia ary Vatovavy Fitovinany. Nanomboka androany ny atrikasa ary aritra telo andro miisa mahery ny telopolo ireo mpandray anjara ao anatin'ity atrikasa ity. Isika dia tsy tokony ravoravo tanana fa tokony toizana zany zay ezaka izay mba ahafahantsika miroso ary manamafy hatrany manatratra n'ilay tanjona hoe ampienana farak'izay kely indrindra ny mety ho fiatraikan'ny loza zay mety hitranga satria raha ataontsika hoe tsy vitantsika ny anafoana tanteraka ny mety hisiny zany loza izany a dia afaka kosa nefa isika noho izay ezaka izay ataon'ny tsirairay avy izay a no mampiena farak'izay kely rehefa sady mifanome tanana ary voarindra izay asa izay a dia ny mety ho fiatraika an'izay loza mety hitrango izay. Isy ny hetsika horiana izao atrikasa izao. Efa tafiditra tanteraka ao anatin'izay le hoe fanomanana ihany koa an'ilay fanazaratena nasionaly sika zany a dia eritreretina zany fa reo mpiatsehatra ireo na omoin zany a ireo le sampandraharaha isatsokajiny a na ireo le mpiara-miombina antoko zany a dia isan'ny ampandraisina anjara goavana ao anatin'ny izay le fanaovana fanazaratena zay a ho fanamafisana satria izay moa ny akaiky indrindra indray zany zao a ny fiatrehana ny fahavaratra izay efa tsy ho ela ntsony a dia higadina amin'ny mois de novembre ho avy zao. Araka izany dia nanomboka tamin'n'ity androany ity ary aritra telo andro izao atrikasa izao atrikasa izay isan'ny vatsiny ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana vola.